Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Mbola mitohy atsika amin'ny programme-tsika niany ty. Fa alohan'izay kazadina manao j'aime vidéo tsika ary manaparitaka amin'ny namantsika koa zany mba hafandreo mahazo zany tombotsoa amin'ny vidéo tsika zay. Niany resaka antsika niany ty, alefaso zanakanao mianatra amin'ny sekolim-piainana. Mety manontany antsika hoe ino ma sekolim-piainana zany? Antsika mila mahay fa sekolim-piainana io possible tsara lavitra mandiratra 100 sekoly académique na hoe l'école zay ianarantsika madinidinika, na 1000 fois tsara mandilitra école académique zay ndefasantsika zanakatsika io. Ino ma sekolim-piainana? Sekolim-piainana zany hoe mety zavatra hitan'ny zanakatsika, mety zavatra iainan'ny zanakatsika io zany afandreo mahita maka lesona amin'ny fiainana. Anisan'izay, ohatra anao mety mahita fa hoe andro vacances tsy mianatra tsy haiko, alefaso zanakanao miasa, ampianaro izy asa, anao ataova izy mba mitahitahy aminao amin'ny asa mba hahafahany maka lesona amin'ny zavatra tsy mety ilainy iny lera be. Mety possible zany zanakanao mety fotoana tsy ianara, fotoana tsy iny, alefaso izy manao formation, alefaso izy manao asa, fa fotoana izy manao asa izy possible manana expérience, manana tsaikefa amin'ny zavatra iny. Fa tsy voatery l'école no anino ahazoantsika fahalalana, fa ankabetsahan'ny fahalalana io hitantsika andavanandro amin'ny fiainana ndraiky nino io ahafahantsika mahazo zany fahalalana zay. Tantara zany resintsika niany ty, tantara film indien anankiray. Ny mety mivola film indien io tsy mitovitovy film indien jiaby io, fa film indien zay hoe nanana izy tafiditra amin'ny 8e Oscar. Boko tsy vitan'izay io, dépense zay navoakandreo tamin'ny fanaovandreo film io 15 millions, fa kanefa bénéfice zay nazondreo tamin'ny film io 377 millions. Jereo zany zavatra zay. Io film io izy mampianatra antsika hoe karakory ataontsika zany hoe mampianatra zanakatsika amin'ino, amin'ny école fiainana zay. Ino titre ny film io? Za maneka antsika jiaby mba hijery zany titre ny film zay, antsoina amin'ny anarany hoe Slumdog Multimillionnaire zay zany, Slumdog Multimillionnaire. Ino zany izy io? Tamin'ny tanàna, amin'ny tantaran'ny film zany, résumé tsika, tamin'ny tanàna anankiray zany olo manana hoe misy émission amin'ny télé, fa émission amin'ny télé zany eo zany miezaka andao antsika andeha angala olo zay mipetsaka amin'ny bidonville, olo zay mipetsaka amin'ny trano ratsiratsy, olo zay hoe tsy nandeha l'école, olo tsy manana fahalalana zay zany ezahantsika andeha antorantsika, alaintsika olo aby andesitsika amin'ny chaîne amin'ny télé, boko tsika mihetsika question amindreo simple simple mba ahafahan'ireo zany mba mitokiko, mba mijery télé mahita tsy voavalindreo zavatra simple simple. De nitsakahaka reo anisan'ny maromaro tanora zay nalaindreo, de tanora anankiray zay niaraka tamindreo. Misy question zay niposendreo amin'ny tanora, tanora anankiray izy navita namaly question zay, question niposendreo jiaby tao, tombotsoa anazy zany mahazo vola mandeha amin'ny milliard. Question jiaby zay niposendreo voavaliny tsy haiko, fa izy tsy nandeha l'école, izy tsy mahay mamaky, izy tsy mahay manoratra, fa izy nianatra tamin'ny école fiainana foana. De gaga reo karakory nataony tsy haiko ty mahavita mamaly zavatra jiaby. Taiza nahazo nefa zavatra jiaby io? Zavatra niainany, zavatra nandalo tamin'ny fiainana anazy, zavatra nihitany nifandray am'le question zay nandalo iny namaliny izy nahafany izy. Miezaka zany polisy nahita fa hoe ah, manafy ty mety niterriche, manafy ty mety nangalataka, tsy possible karakory nahafany namaly zany fanontania zay. Le vita question pour un champion io nandreseny izy, nalaindreo polisy navandreo enquête, nantoniandreo izy hoe karakory nahaizana anao mandeha l'école, za tsy nandeha l'école, ke karakory namantaranao zavatra jiaby io. Anisan'ny exemple alaintsika amin'ny question antoniandreo, toniandreo izy hoe vola ty vola ino, izy hoe sterling, fa sarin'iza amin'ny vola ty? Nantoniandreo izy sarin'iza amin'ny vola ty, nambany io sarin'ny reine Elizabeth anendy io. Karakory namantaranao? Nambaran'ireo fa hoe sarin'ny reine Elizabeth. Andra raiky nambany lay zao niasa za mbola kely, fa ty izy nandalo fiainana maro, nandalo zavatra lay zava niasa, nambany misy tourisme anglais zay navy, za namafa zany kapanazy zay, kiraronazy za namafa zay, za bakeo namezany katy vola sterling. Za nanontany hoe sarin'iza mady? Nambarany taminakahy io sarin'ny reine Elizabeth. Ah, iny nambarany tsara ko ilay question nipetsaka tao, sarin'iza io? Nambako sarin'ny reine Elizabeth. Nalaindreo baka encore volan'Inde. Misy manampahaizana indien anakiray nantony reo ke ty sarin'iza olo ty nambarany tsy haiko. Nambarany ata mpitondra antsika nanao revolution amin'ny tanànantsika tsy hainao fa ny olo hafa hainao satria nambarany tsy nihay tsy nandalo tamin'ny fiainananakahy. Tsisy fiantraikany tamin'ny fiainananakahy fa ty nambarany nisy fiantraikany tamin'ny fiainananakahy. Zay nahatonga izy nino nahazo tamin'ny fandresena. Ka izay no anatra azo ambara amintsika hoe Atsika io ne possible anao mety masikiny, anao mety tsy manandraha fa anao ndraiky manana talenta fa talenta iny tsy hainao karakory famoahanao zany talenta iny. Anao koa mety possible tsy nandalo école lavitsy niny fa anao mety possible misy zavatra nanananao expérience maro ny hitanao amin'ny fiainana ndraiky ny io nahafahanao nahazo hoe nanana talenta amin'ny zavatra io. Ka dikan'izay ny hafatra hoe zanakatsika ka za hoe trop hoe fermena loatra, fodiana loatra, tsy ambela zany. Mety possible maro zavatra banga aminazy fa raha ohatry izy nambelanao nitsakaiky mety mandeha mi frequenter olo manatinantina jirany manatinantina fianakaviany fa tsy hoe izy mipetraka am place ay izy manatinantina fianakaviany manatinantina jirany mety misy fiantsaikana maro maro zavatra mety hainy amin'ny alalan'ny zavatra izay zay vanko hoe manintona antsika Mba hijery zany film io hoe Slumdog Multi Millionaire zay, mba jerevo zany ahafahanao mahita hoe karakory ahazoantsika experience ny le fianarana fiainana zay zavatra hitantsika andavanandro. Ka aza adino manao j'aime ary mi-partage amin'ny manaraka indray. Wassalamo alaikum warahmatullahi wabarakatuh.